Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady 17 marsa amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 18 marsa 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana ny any an-dranomasina fa afaka manararaotra tsara mihitsy mitrandraka izay fampiasana ny ranomasina izay. Na izany na tsy izany aza, entanina foana isika mba ho mailo rehefa eny an-dranomasina eny. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjaben'ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjaben'ny ranomasina, avy ny onja hanodidina ny iray metatra sasany. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona vitsy, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjaben'ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, avy ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano madinika avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona vitsy na hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana na atsimon'ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjaben'ny ranomasina, hahery indraindray any atsimon'i Toliara. Avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra, hananika 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra any amin'ny tapany atsimo. Hisy alin-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Anorana tandrifin-drahona indraindray. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana an'Onjaben'ny ranomasina, avy ny onja 4.7 hatramin'ny 1 metatra sasany. Hahatratra 2 metatra manakaiky an'i Morombe. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko, mety hisy orana tandrifin-drahona indrindra ny alina. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonona adimy mpanonjan'ny ranomasina, avy ny onja 4.3 hatramin'ny 4.8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona eo anelanelan'i Analalava sy Nosy Be. Ho maina ny any an-kafa. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina amin'ny ankapobeny, avy ny onja ho latsaky ny 4.4 metatra.